Natao hatrany fitadiavana famatsiam-bola any ivelany ahitany any atsimo ny nosy sy ny tsy fahampin-tsakafo araka ny nambarany Dany Rakotson mpamakafaka politika ary heveriny fa tokony efa mieritreritra ny fomba ampandrosoana ny any atsimo ny nosy ary ny firenena ny kandida ho filoham-pirenena fanazavana. Ny fampandrosoana ny any moa zany na fampandrosoana Madagasikara tokony efa manana an'izay fihintsay daholo ny fitondra fanjakana na izay mieritreritry ny latsakofidiana amin'ny fifitanana manaraka izao. Ny fampandrosoana Madagasikara ny faran'izay tsy sarotra e, efa tena ao marina la finiavana, ao marina la fananana an'izany atao hoe politika mpampandrosoana zany, satria zava-misy manko matetika ny kitranotrano sy ny namanamana no ny antony sy ny azahoana azo atao hoe le délit d'initié moa zany, na azahoana maka vola amin'ireo mpamome volantsika zay matetika ny ankabetsahan'ireo tonga akan'le fanjakana tatana ny firenena. Maro ny aina ataoko hoe maro ny hafahan'ny tsika mampivoatra Madagasikara ao anatin'ny fotoana folo, tsy ny teknôlôjiany tsy misy, tsy ny volany tsy misy, tsy ny olonany tsy misy a, fa le finiavantsika mihitsy anana an'le politika mpampandrosoana. Karaha ny any tsy ny fotsiny resana tadidio fa efa tsy ny ela ny tany nanana ny politika an'ireny fanaovana rano ireny, ary misy vola foana hatramin'izay a, fa reo mpitondra fanjakana nyfanesisesy teo a dia tena tsy nampiasan'ny vola fa nataon-dreo mpimamba fotsiny ireny vola ireny a, dia ohatrany hoe tsy nisy fampandrosoana. Dia inona moa zava-misy a, ny zavatra misy ohatrany zany matetika ohatrany hoe ireny katastrofe ireny ataon-dreo motifa fotsiny akana volany amina bailleur fa tsy miabotiry, tsy tonga amina amin'ilay vahaolana tena dadavina kosa. Fa ka araka ny teneniko hoe raha ny fampandrosoana Madagasikara dia na misy dia misy tokoa ny azo atao a, tsika olona firenena manana tany malalaka, manana ranomasina malalaka, zany hoe pays d'opportunité zany, ary na ny resaka masoandro fotsiny ary dia efa harena be ho antsika. Za tsy miresaka ny harena kibon'ny tany sy ny trondro ao anaty ranomasina ao, fa raha ny fananantsika an'ireo fotsiny hoe na ny famadiana n'io ranomasina io lasa ranomamy a, na ny zany teknôlôjia be da be efa misy amin'izao fotoana izao zany a, efa hahafahana mampivoatra an'i Madagasikara, raha hahafahana mametraka ny vahoaka malagasy a ho isan'ny firenena vahoaka manan-karena raha ohatra ka tena manana finiavana ilay mpitondra fanjakana.